Ilay roy memy ny rehitra. Izany indray no iarahantsika manomboka an'ity herinandro fiarahana ity anasako anao am-pitiavana. Ry mpiara-mianatra namana-isany fa le miarabantsika rehetrarehetra indray tafahoana somatsara amin'izao herinandro vaovao izao. Iarahantsika manohy indray ny dinidinika ny bokin'ny Eksodosy amin'ile lohateny manao hoe ilay roy memy mirehitra. Ny fahasoavan'ny tompony ho aminao ary ny fiadanany tsy esoriny aminao. Iaraka hivavaka isika ankehitriny. Andriamanitra raibe fitiavano, misaotra anao izahay noho ny fitiavanao anay ka ny tantananao anay tsirairay avy. Tafahoana indray amin'ny alalan'ity fandaharana efa mahazatra maminay tena tianay ity satria manovy fahalalana avy amin'ny teninao izahay. Mamelà ny helokay ary aoka ny fahasoavanao, ny fiadananao, ny fanainao masina mihitsy no arotsaka toem-pona indray azonay mandray tsara ny teninao. Mitahiry eto mpiara-mianatra rehetrarehetra eto fa nivavaka tononona sy angatahana amin'anarana Jesosy irery ihany. Amen. Ry mpiara-mianatra namana isany, mino aho fa efa eny am-pelantananao ilay tari-dalana. Raha toa ka mbola tsy manana ianao dia manentana ao hatrany hatrany mba haka izany, hanjifa izany ao amin'ny trano pirity adventiste na any amin'ireo depositaire izay manakaiky anao indrindra. Ny andinin-tsoratra masina natao tadiana amin'ity herinandro ity dia ny Eksodosy 7, andininy 7-9, andininy mahafinaritra mampahery manao hoe: ary hoy Jehova, efa hitako tokoa ny fahorian'ny oloko izay any Egypta. Efa reko ny fitaraina no nataon'ny mpampiasa azy. Ny fantatro ny alahelony dia efa hidinao izao hamonjy azy amin'ny tanan'ny Egyptianina ka hitondra azy hiakatra hiala amin'izany tany izany ho any amin'izay tany soa sy malalaka, dia any amin'ny tany tondra dronono sy tantely, any amin'ny tany Kananita, ny Etita, ny Amorita, ny Perezita ary ny Hivita sy ny Jebosita. Zany no andinin-tsoratra masina iverimberina mandritra ny herinandro fiarahantsika ity. Ny herinandrontsika androany dia hijery ny fomba nitsoin'Andriamanitra any Mosesy mba hitaona azy hitarika ny voakan'Andriamanitra hivoaka amin'ilay tany izay fitarainana, tany fanandevozana tao Egypta zany. Tsy moramora ny manaiky ny antso, manahirana zany kanefa rehefa tsapanao fa antson'Andriamanitra no antsonanao ka manaiky ianao dia hitanao fa ny lalan'Andriamanitra no lalana tsara indrindra eo amin'ny fiainana. Androany dia hoe ilay roy memy mirehitra. Fantatsika tsara fa nandositra nakany amin'ny tany Midianina Mosesy rehefa ny fofony ainy i Farao tao Egypta. Azo lazaina tamin'izay fotoana izay fa tany Midiana dia toa nizotra tsara ny fiainany. Nanambady izy, nanjanaka Rôla, Gersoma sy Eliezera no anaran'ny zanany. Ary nilamina ny 70 taona, ny 70 taona voalohany moa dia fantatsika tsara fa nolaniany tany Egypta, ary ny 70 taona faharoa indray zany zao dia tao amin'ny tany Midianina, tao amin'ny jetro nampiandro indry azy. Ary tao anatin'io toerana io izy no nisitraka mandrakariva ny fanatrehan'Andriamanitra indrindrandrindra teo anivon'ny zavaboary. Saingy izao io fotoana 70 taona faharoa io no nanova ihany koa, nanamboatra, nanomana ny Mosesy eo amin'ny andraikitra mampitarika azy, ka dia tao no niarahana andeha tamin'ny tompo. Fantatsika ihany koa fa tao amin'ny toerana efitra mangina, tao amin'ny fiandrasana ondry ihany koa no nampiasain'Andriamanitra azy hanoratra araka ny tsindry mandrin'Andriamanitra ny boky tranay indrindra amin'ny Baiboly dia ny bokin'ny Joba sy ny bokin'ny Genesisy. Tamin'izany fotoana izany nahazo fahalalana manandanja avy amin'Andriamanitra momba ny fifanandrinana lehibe eo amin'ny adiny ny tsara sy ny ratsy Mosesy, ny resaka momba ny famorona, ny fahalavona, ny safo-drano, ary naseho an'i Mosesy ny drafitra io ny fanavotana, ny drafim-pamonjena. Tena azo lazaina zany fa nanana anjara asa lehibe, anjara lehibe teo amin'ny fampitana ny fahalalana marina ilay mikasika an'Andriamanitra velona i Mosesy. Ry mpiara-midinika namana, ny zavatra rehetra dia miara-iasa hasoa araka izay tian'Andriamanitra. Nandositra
no nialany tany Egipta ho an'ny Midianina, kanefa tany kosa ny nanamboaran'Andriamanitra namola volany azy. Ery mpiara-midinika namana, teo amin'ity fotoana ity dia indro fa niseho tamin'ny Mosesy Andriamanitra. Zao no voalaza amin'ny Exodosy toko 2 ka ny 7:10. Exodosy mialatsindriny Exodosy toko 7 ka ny 2 sy ny 7. Zao no voalaza le teny amin'ara Jesosy. Ary ilay anjelin'i Jehovah niseho taminy tao anaty lelafo teo amin'ny roimimy anankiray. Dia nijery izy ka indro nirehitra afo ny roimimy kanefa tsy nahalevonana. Gaga Mosesy nahita an'ity roimimy mirehitra dia taitra izy. Ary inona zavatra nataony? Nanatony izy, tsy levony. Kanefa tamin'ny fotoana io indrindra, ary Mosesy ivily kely eo ka izah fahitana lehibe io, fahagagana ho azy. Ary dia andeha izany fahitana izany izy. Ary rehefa hitan'i Jehovah fa nivily izah izy, dia niantso azy tao voan'ny roimimy Andriamanitra ka nanao hoe, ry Mosesy, ry Mosesy. Dia hoy izy, inty aho. Ry mpiara-midinika namana, fahagagana tsy nampozin'i Mosesy, kanefa fahagagana fa Andriamanitra no niseho tamin'ny lalan'ny anjely. Ary dia nasain'ny tompo nanala ny kapany izy ho mariky ny fanajana lalina. Ry mpiara-midinika namana, ny toerana rehetra izay ekentsika fa toerana ivavahana, toerana ahafahantsika mihaona amin'Andriamanitra, dia tokony haneho ny fanajana izany tanteraka isika. Satria lasa tonga toerana masina ny fanatrehan'Andriamanitra io toerana io, isory ny kapanao hoy ny tenin'ny Jehovah, fa tany masina io toerana io. Ry mpiara-midinika namana, nanomboka teo no nanehoan'Andriamanitra any Mosesy ny amin'ny teny. Zao no voalaza amin'ny 9:9. Hoy izy hoe, zao no voalaza amin'ny 9:9. Dia hoy koa izy, izao no Andriamanitra ny razanao, dia Andriamanitra Abrahama sy Isaka ary Andriamanitra Jakoba. Nampafantarin'Andriamanitra azy ny tenany. Inona moa ny tena antony? Ny antony dia tsotra ihany. Andriamanitra tsy miova Andriamanitra. Andriamanitra Abrahama ihany no Andriamanitra Isaka, no Andriamanitra Jakoba, ary Andriamanitra Mosesy, ary io Andriamanitra Mosesy ihany koa, io no Andriamanitra, io no Andriamanitra. Tia ampahery antsika zany androany. Fa ny Andriamanitra ivavahantsika dia Andriamanitra Abrahama, Andriamanitra Isaka ary Andriamanitra Jakoba. Io ilay tompo nampanantena fa hanafaka. Io ilay tompo izay anatanteraka ny teny fikasana manao hoe, ny taranakao no andova ny tany Kanana. Ary dia fantatry Mosesy tsara izany teny fikasana izany. Ry mpiara-midinika namana, ny Andriamanitsika no Andriamanitra Jakoba, Andriamanitra Isaka ary Andriamanitra Abrahama. Io ihany koa no Andriamanitra izay hitantana ny fiainan'i Mosesy. Andriamanitra ny hitantana antsika indray androany, ka ampahery antsika amin'izany toe-javatra izany, ka eo amin'ny toerana izay fantatrao fanatrehan'Andriamanitra, dia aseho antsika tanteraka ny fanajana an'Andriamanitra. Ny tompony ombanao, ny tompony ampahery anao indray amin'ity andro ity, hiaraka hivavaka isika. Andriamanitra rainay izay ny an-danitra misotranao izahay, noho ny fitiavanao anay, ka nafahanay nandre izany hafatra sarobidy izany androany, ka nampafantaranao an'ny Mosesy anao ilay Andriamanitra mandrakizay, Andriamanitra tsy miova, Andriamanitra Abrahama, Andriamanitra Isaka, Andriamanitra Jakoba, ary mbola Andriamanitray, Andriamanitra mpiaino, Andriamanitra ny tsirairay avy. Dia mitahy anay, ary aoka izany no ampahery anay ka hitantana anay ianao mandritra ity tontolo andro ity. Ny vavaka tonoina sy angatana amin'anarana Jesosy. Amen.